Finaritra indray dia faly manonona ny fiadanan'i Jesosy mamirapiratra eo amin'ny vonany ho antsika rehetra indray. Hiresaka kely ny fitafin'ny première dame isika ato amin'ity fizarana ity. Ny fitafin'ny vadin'ny filoham-pirenena izany Mialy Rajeolina, vadin'Andriamatoa Mialy Rajeolina. Akalesona isika famakafakana tsotra. Be da be mihitsy isika no mametraka compliment any anaty commentaire isaky ny miseho amin'ny tambajotra ny première dame hoe tena tsara ny fitafin'ny Mialy Rajeolina. Oui, tena tsara. Kanto amin'ny teny gasy meva. Klasy ozy ny fitenenana. Fa izay le hoe tsara ny fitafin'ny première dame izay dia tokony ametrahantsika fanontaniana hoe tsara manao ahoana moa zany ny fiakanjon'ny première dame madame Mialy Rajeolina. Rehefa anontanianao ny olona hoe tsara manao ahoana ilay fitafiny dia tsy fantatra mazava tsara hoe tsara manao ohatra nitsy na tsara manao ohatra an'izao na tsara makarifa dia hoe tsara fotsiny. Fa za zany androany dia hizara amintsika hoe ny zavatra hitako mahafinaritra hatsarana amin'ilay fitafy ara-nofo fiakanjon'ny première dame Mialy Rajeolina dia ilay fitafy manafina fitanjahana. Zay tena zava-dehibe zay. Ny première dame na pataloha izy dia klasy. Na manao zipo izy dia klasy. Na manao short izy, klasy. Mbola tsy nanao short izy ary tsy maniry azy anao short isika. Fa eto koa ametrahana an'ilay famakafakana ho amin'ny fitoerana izay. Izany hoe amin'ny akanjo rehetra izay anaovany dia hita izay atsarana izay manarona fitanjahana. Zava-dehibe izay le mot hoe manarona fitanjahana izay. Isika rehefa nanota tao amin'ny sahany edena dia nanamboatra akanjo ho an'ny Adama sy Eva noho ny fitanjahana ilay ota. Andriamanitra tsotoa préfiguration an Jesosy Kristy zanak'ondry tsy misy kilema novonoina ho faty ho antsika, ho fanaromana ny fahotantsika, ny fitanjahantsika ary tsy mijanona fotsiny amin'izay hoe fanaromana izay fa hatrany amin'ny expiation, hatrany amin'ny famonoana mihitsy ny fahotantsika. Izay ilay kisary amin'ilay hoe afenina ny fitanjahana, fitiavana manarona fahotana ary misonga hatrany amin'ny hoe mamono mihitsy fitiavan'Andriamanitra tsotoa. Andriamanitra dia fitiavana. Ka ho antsika rehetra zany izay mahita sy milaza fa hoe tsara dia tena tsara ny fitafin'ny première dame Mialy Rajeolina dia tokony ho hitantsika izay hoe akanjo manarona fitanjahana izay no tena tsara apetraka sy tsara ho fiakanjontsika indrindra isika vehivavy fa tsy misy exception io na lehilahy na vehivavy eo amin'ny fiarahamonina. Dikan'izay dia raha mahita zany ianao na milaza na manao compliment amin'ny première dame fa hoe tsara ny fiakanjony dia tokony hakatahaka an'izay fiakanjo zay ianao. Ilay fiakanjo manarona fahotana, manarona fitanjahana. Averiko tsara, tokony hahay akalesona izany isika fa tsy hoe teniteny fotsiny hoe tsara, mahafinaritra, kanto, meva sy ny sisa rehetra fa tsy makalesona amin'ilay zavatra tsara, ridicule be zany. Ary zany tsy mampandroso atsika. Averiko tsara hoe ilay fiakanjo tsara, mahatsara any première dame Mialy Rajeolina dia ilay fiakanjo manarona fitanjahana. Tsy tovizany amin'ny sarababim-bahoaka. Amen. Tsika zao raha ohatra hoe
mijery any black nadiana, mijery any tansimena, na de efa niova fo silamo ary izy ireo sy ny artiste hafa mialatsiny amin'ilay fanonona anarana na ny pire évangélika ihany koa, zay izy plus précis tsara sy ny olona miditra any am-piangonana. Fa ny ankamaroany reny miakanjo, mitafy, manao pataloha, manao slim, manao serré leggings, manao zipo, fa tsy sarina le fitanjahana. Fa na miakanjo ary izy ireo dia hita eny amin'ny endrik'izy ireo lay esprit séducteur, séductrice, attirante, pakafana. Grave be zay a. Ary zay ny mampiavaka ny fitafin'ny première dame. Na manao pataloha izy, tsy mitovy amin'ny fanaovany black nadia pataloha. Raha manao jipo izy, tsy mitovy amin'ny fanaovan'ny pakafana jipo. Tsy mahataitra mihitsy zany fa de hoe tsara, kanto, meva. Fa tsy manaitra n'ilay fosy fisainana ny anaty eritreritra mihitsy hila vehivavy any am-po. Zay le famakafakana izay. Efa nisy fotoantsika nanambara teto fa ireo mpanao lamaody rehetrarehetra ireo ny ankamaroany dia manao contrat amin'ny satana. Teo anatin'izay contrat ataony amin'ny satana izay de misy tolotsaina sy fahiratan-tsaina zay ampitainy démonie any amin'ny tontolo tsy hita maso any amin'izy ireo amin'ny alalan'ilay pacte ataony dia lasa manana intelligence amin'ny famoronana didina akanjo izy ireo hanaitaitra filana. Afahan'ny fanahy marobe overy any amin'ny fitomanina sy ny fikitroanify, taitaitra, mitsiriritra, azadino ilay nambaran'i Jesosy Kristy hoe izay rehetra mijery vehivavy ka mila azy tany am-pony de efa nijangajanga tany am-pony sahady. Ora nefa ny fijangajangana dia fahotana tena halan'Andriamanitra indrindra satria ny fahotana rehetra ozy ny Baiboly de ivelan'ny tena fa ny fijangajangana dia miatra amin'ny tena. D'ailleurs ny fijangajangana dia mbola misy explication be da be afaka ambara amin'izany fa tsy manam-potoana isika. Donc zany mila mandray andraikitra isika mametraka barrière amin'ny fiakanjo na lehilahy na vehivavy mba tsy hisiny zay esprit hi-influencer ny olona ho any amin'ny fijangajangana izay. Ary zay lay hatsarana tsindritsika eto atao anatin'ity pub ity zay hitondrantsika fanazavana sy famakafakana. Amaranako azy de manome lesona ho atsika pino ny première dame, aoka ny afiakanjotsika, aoka ny fitafitsika, tsy ho fitafy manaitra filana sy fitafy manetsika ny filan'ny hafa sy ny zavatra ohatran'izany fa mba aoka ho amin'ny antoniny. Tahaka ny an'ny première dame, na manao pataloha izy na manao jupe izy ninina nanaovany tsara izy kanto izy tsy hoe ratsy tena tsara ny tovavy amin'ny endriny, amin'ny hatsarany. Fa ilay hoe fitafiana manarona fahotana tena mipetraka amin'ny toerany tsara alain-tahaka. Ny anaovako soniny famakafakatsika de hoe tandremo nefa fa ilay hoe manarona fahotana dia provisoire fotsiny. Ilay hoe manarona fahotana de ao ihany ilay fahotana saromana akanjo fotsiny, saromana ny henatra. Ary zay tsy maintsy ananantsika an' Jesosy Kristy revêtement spirituel. Satria be da be ny olona no manafina ny fahotana ao anaty akanjo. L'habit ne fait pas ainareo ny toyany tsy mamoanina ny moanina, tsy mamaritra ny mamoanina ny olona anankiray ny fiakanjo. Dikan'izany de azadino ny fampianaran'i Jesosy Kristy hoe ambody mitafy ody zanak'ondry, zany hoe ilay fitafiana ody zanak'ondry, kanto meva sy ny sisa rehetra. Fa
ny ao anatiny a Matthieu 23 cimetière fasana milalotra fotsy. Zany hoe possible zany ny akanjoko tsara be manarona fahotana kanto meva sy ny sisa rehetra fa lay ao anaty koa mpamitaka be ohatra hoe nampanantena olona projet éthanol tsy vita akory le izy, nampanantena olona coton tuléar tsy misy mandeha am'lon'ny akory la izy, mampanantena olona akonya verset biblika amin'ny toriteny isan-karazany ora nefa ny fiainako kay tsy misy mifanaraka am'le izy akory. Conducteur de louange ny tena koa mihirahira Jesosy milatsaka mihitsy ny ranomaso sy ny sisa rehetra ao anaty akanjo lavabe saron-doha rehetrarehetra fa hay cimetière ny ao anaty koa ilay toepoko ilay toepanahiko saromako ilay fahotana saromako am'ilay akanjo sy ilay tunika de kona sy ny sisa rehetra afaka anambaratsika azy. Baiboly toko sy andinina tsy misy toerana ao amin'ny fiainana mandrakizay izany. Zany famakafakana rehetra izany de zaraiko amintsika afahantsika mahay mandray lesona foana. Mirasoa ny première dame, mirasoa antsika rehetra fitiavan Jesosy Kristy ny manarona fahotana ary ny fahotana voasarona dia provisoire ihany zay misy fetrany fa ilay revêtement spirituel Jesosy Kristy fitafin'i mihitsy io ihany no antoko afahantsika mandova ny fiainana mandrakizay. Tsy fantatro raha afaka mandray lesona amin'izay zavatra nozaraiko izay indray tsika na de à côté ny fomba fandraisantsika azy fa bon nizara fotsiny moa za amaha olona mitovy aminareo rehetra ny tenako ihany mpanota tsy mendrika. Rehefa voazara sy voambara zay tokony nambarako dia ampy aza ao manaraka indray. Veloma tompoko. Tay Jesosy.